ho aminareo any ry havana ny fahasoavana Jesoa Kristy tompontsika. Amen. Tsy miankina amin'ny tamaso ny herin'Andriamanitra. Tsy miankina amin'ny tamaso ny herin'Andriamanitra. Atao amin'ny bokon'ny Abakoka toko 7 ny 17 hatramin'ny 17 dia mampiseho amintsika fa tsy miankina amin'ny tamaso ny herin'Andriamanitra. Eo anatrehan'ireo vahoaka diso fanantenana, mamohy fo, kivy amin'ny fiainana. Eo amin'ireo vahoaka tsy misy fanantenana intsony no isehon'ny herin'Andriamanitra lehibe. Ambara eto fa na dia mandiso fanantenana avokoa aza izao rehetra izao, tsy mamotsina ny aviavy, tsy misy voany ny voaloboka, mandiso fanantenana ny olivo, tsy mahavokatra hohanina ny sazany, hoe tsy mamokatra intsony ny tany. Eny na dia vonoina aza ny ondry eo amin'ny vala, tsy misy omby eo amin'ny fahitra, zany hoe tsy marina intsony ny tsodrano manao hoe raha iompy dia mataveza, raha amboly ahavokatra. Fahadisom-panantenana foana na hoe niala tanteraka, tsy misy intsony ny fanantenana. Raha ny tanimaso sy ny hazo tsapain-tanana no jerena dia tsy misy intsony ny azo ianterana. Kanefa ambaran'izao mofinaina izao fa tsy miankina amin'izay hita maso sy azo tsapain-tanana, tsy miankina amin'ny anionao, tsy miankina amin'ny androany ny herin'Andriamanitra. Hitantsika eto izany, ilay Andriamanitra miasa mahery, manana tanana mahavonjy, miainga amin'izay tsy hita maso. Ilay Andriamanitra miasa mahagaga no indro hitantsika sy tazantsika. Andriamanitra afaka mamadika ny tomany ho fifaliana, manatsimbadika ny fahadisom-panantenana ho faravoravoana lehibe. Andriamanitra miasa mahery, Andriamanitra mamonjy ary manatanjaka, ka tsy miankina amin'izay hita ny tanjaka omeny. Fa hitantsika izany ry havako malala ao amin'ny tantaran'ny Soratra Masina iray manontolo fa tsy niankina tamin'ny habetsahan'ny vahoaka Israely, tsy miankina tamin'ny hamarony no nifidianan'Andriamanitra azy. Hitantsika fa miaramila 300 lahy monja tamin'ny Israely no nentina niady tamin'ny fahavalo alikisa, kanefa nivoaka nandresy izy. Tsy miankina amin'ny tamaso manko ny hery sy ny tanjak'Andriamanitra. Aseho eo ry havako malala, ilay Andriamanitra fanahy, ilay Andriamanitra tsy hita maso kanefa miasa mahery, ka ny heriny mitsimbadika ho asa mivaingana, mamonjy, manafaka ny olony. Ry havako malala amin'ny tompo, amin'izao andro ankehitriny izao, mety handalo zavatsarotra ianao, raha ny tanimaso, raha ny kajy eo anoloanao, mety tsy ho tafavoaka intsony. Raha ny tanimaso, mety tsisy fanantenana intsony. Raha amin'ny maha-olombelona, mety efa fahakiviana tanteraka, saingy izao ny tsarovy. Andriamanitra fanahy ny Andriamanitra ny Baiboly. Andriamanitra miasa mangina, tsy voatery mitabataba, tsy voatery miantso fampisehoana lehibe vao afaka miasa, tsy voatery
miantso mpijery alikisa vao afaka maneho ny heriny fa afaka miasa izy na dia amin'izao anio zao ary, afaka miasa izy na dia amin'io situation misy anao io aza, afaka miasa izy na dia eo amin'izay tsy misy fanantenana intsony aza. Andriamanitra mahery, tsy miankina amin'ny hita-maso ny asan'izy Andriamanitra. Ary hitantsika atao amin'i Jesosy Kristy zany, ilay niasa mahery tetỳ amin'izao tontolo zao, ilay tsy araka ny kajin'olombelona ny fiasany. Ho an'ny olombelona mofo 5 hazan-drano 2, fa ho an'i Jesosy mahavoky olona 5,000 misy ambony 12 sy biky. Raha amin'ny maha-olombelona ny olona nahita hoe efa maty ny zanaka vavy ny Jairo, fa Jesosy mahita fa tsy maty izy fa matory. Raha ny hitan'ny maso ny olombelona efa efarana zay Lazarosy ny maty, efa maimbo zay ny razana, fa Jesosy namoaka azy tao anaty aloko ny fahafatesana hanehoana ny voninahitra Andriamanitra. Ry havako, tsy voatery ankina amin'izay hitan'ny masonao, tsy ny réel aminao ny réel amin'Andriamanitra, fa ny zavatra rehetra hainy atao. Mahere zary, matoky ny tompo, amakivaky zao herinandro vaovao izao, tsy ny aloka eo anoloanao no ampahavo ny orana, tsy ny andro manjombona eo anoloanao no ampahariva ny andro, fa lay Kristy fahazavana zao tontolo zao, lay mamirapiratra eran-tany no anazava ny andronao, aneho ny heriny lehibe, aneho ny heriny sy ny tanjany amin'izao rehetra ao sy amin'izay misy matoky azy. Dia hoan'Andriamanitra irerian'ny voninahitra. Amen. Ivavaka isika ry havana. Tompo, akory ny halehibeny ny asanao, ilay Andriamanitra mahery, Andriamanitra miasa tsy takatry ny sainay, fa tsy araky ny kajin'olombelona, tsy araky ny fahalalànay na ny fandrefesanay, ny herinao lehibe, asehonao miharihary tetỳ amin'izao tontolo izao, fa miasa ianao ka tsy misy mahasakana izany. Dia aminao no ametrahanay izao herinandro vaovao izao, apetrakay aminao ireo miady mafy rehetra, apetrakay aminao ireo kivy sy diso fanantenana ny amin'ny fiainana, apetrakay aminao ireo izay miandrandra famonjenao Andriamanitra. Miasa Tompo, ianao anatsimbadika ny fiainany ka ny ozona ho fitahiana, ny fahafatesana ho fahavelomana, ny faharavana ho fananganana indray. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tomponay. Amen.